Tafaraka aminao izay nanaiky ampetrandray ndradio asisy amin'ny alalan'ny fanarahana izao fandarana izao izahay. Raha toka somary namizana anao ny tontolo andronao androany dia hito indray izahay izarahateny fampaherezana sy havatra manandanja mifantoka anao amin'ilay mahefa zavatra rehetra ary afaka nomeanao fiadanana. Iza tokoa moa no tsy ilaza fa azo antoka ny fahasambarana rehefa mana fiadanam-po? Azo antoka. Izay indrindra no hira iarahantsika amin'ny feo adventista avy ao Betongolo. Sua tocar, me o avi.
Mbola misy hafatra manandanja ankoatra izay antokanananao amin'Andriamanitra izay tiana ho zaraina aminao anio. Hafatra manandanja ho toriana amin'izao tontolo izao. Andro faharoa miaraka amin'ny pastor Fandera Andriamparatiny. Amin'ny fivelena indray lavana malala no hiara-panatsika tratran'izao andro faharoa izay andraisantsika ny hafatra maika faharoa izay hotoriana amin'izao tontolo izao. Inona re zany andehsika hiaraka vavaka dia handray ny hafatra avy amin'Andriamanitra. Rainay izay ny an-danitro misaotra anao izay raha mbola nomenao tombon'andro tratran'ny ty andro ity indray zahay, mbola omenao fahavelomanay ihany koa, ka mbola afaka handray hafatra izay omenao amin'ny alalan'ny teninao, hafatra maika satria maika ny handray anay ho any aminao araka ny teninao Jesosy Kristy. Ho avy indray aho ka handray anareo any amiko, ka zay toerako no itoeranareo koa hiara-miaina aminao zahay, fa mialohan'izany dia manana hafatra maika izay omena an'izao tontolo izao ianao. Aoka amin'ny fanahinao no hitarika ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andro faharoantsika ankehitriny andraisantsika hafatra avy amin'Andriamanitra, hafatra maika izay ho toriana amin'izao tontolo izao.
inona zany afatra maika zany raha so iverenantsika kely ny omaly afatra maika voalohany zay omen'Andriamanitra ny amin'ny hoe miomana eona amin'Andriamanitra ao, miomana eona amin'Andriamanitra ao. Ho avy Jesosy, ho avy tokoa Jesosy ho farana ny tantaran'ity tany ity ho tanteraka tokoa zany fa miomana ianao, miomana eona amin'Andriamanitra. Ka tsy hanao tahaka ny Adamaseva tany Edena voalaza ny Genesis 3:9 fa rehefa tonga Andriamanitra tao amin'ny Saidena mba eona aminy dia niery ny tavan'Andriamanitra ny olombelona. Mba tsy hanao tahaka ny olona ihany koa amin'ny andro farany rehefa ho avy Jesosy eona amin'ny olona indray amin'izay fotoan'izay dia isy olona ao amin'ny Apokalipsy 4:4-5 dia isy olona iery ny tavan'Andriamanitra, iery ny tavan'ny zanak'ondry any amin'ny tendrombohitra sy ny vatolampy. Miomana eona amin'Andriamanitra ao. Amin'ny fomba ahoana? Fibebahana. Mibeba ka miverena hamonoana amin'ny fahotanao. Mibeba. Tsy misy afa-tsy zay ihany. Fibebahana satria voalaza ny Isaia 5:15 vakitsika maly fa ny fahotantsika no efitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra, ny helokontsika no mampiafina ny tavany amintsika ry havana malala. Raha te hiona amin'Andriamanitra, raha te hahita ny tavan'Andriamanitra ianao, raha te hahita ny tavan'i Jesosy ianao rehefa ho avy izy, mila voadio ho afaka amin'ny fahotana ianao, mila voasasa ho afaka amin'ny fahotana ianao. Dia omaly dia nandefa antso ho amin'ny tsirairay avy Andriamanitra. Zay no tena afatra maika zay omena an'izao tontolo zao. Antso zay alefan'Andriamanitra manao hoe avy ary ifandahatra isika. Isaia 1:8-20. Avy ifandahatra isika o Jehova. Fa na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanao dia ho fotsy tahaka ny oram-panala. Antso zay alefan'Andriamanitra. Omen'Andriamanitra fotoana ianao mba hamalinao an'izany antso izany, mba hanekenao ny antson'Andriamanitra, mba hanapahanao hevitra hibebaka amin'Andriamanitra. Omen'Andriamanitra tombonandro ianao mba ahafahanao miomana eona amin'Andriamanitra. Omen'Andriamanitra tombo-taona ianao amin'ity taona vaovao ity mbola ahafahanao miverina amin'Andriamanitra indray. Ka rehefa iseho izy, ho avy izy araka ny teny Jesosy hoe ho avy indray aho ka handray anareo ho any amiko, dia eona aminy ianao amin'izay fotoan'izay. Afaka eona aminy, afaka ny ahita ny tavany ianao amin'izay fotoan'izay. Fibebahana, mibeba ka miverena hamonoana amin'ny fahotana. Andro faharoantsika ankehitriny, afatra maika zay omeny tompo an'izao tontolo zao dia ny hoe tianao Andriamanitra, tianao Andriamanitra. Indraindray dia ohatrany tsy tsapatsony izany fitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo zao zany. Ohatrany asana efa faheno matetika, efa mahazatra loatra ny maheno an'izany hoe Andriamanitra te tia an'izao tontolo zao. Dia ohatrany tsy tsapa itsony zany hoe fitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo zao zany. Fa zao matoa ianao matoa ianao mbola nomen'Andriamanitra tombo-taona na tratra ty taona vaovao ity, dia mbola tianao Andriamanitra, mbola tianao izy. Inona ny anton'izany? Dia ndao tsika maky ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 4:9-7. Jaona 4:9-7. Ahoana vaky ny ten'Andriamanitra? Dia izao ny voalaza: ary izao ny sitrapony izay naneraka dia ny tsy amelako. Jesosy no miteny ary izao ny sitrapony izay naneraka aho Jesosy dia ny tsy amelako isy very izay rehetra nomeny fa tsangako indray amin'andro farany izy. Izay ke ny tena sitrapon'Andriamanitra, dia ny tsy amelana isy very ny olombelona rehetra. Dia mbola manao ny fomba rehetra Andriamanitra atanteraka an'izany sitrapony zany, dia ny tsy amelana isy very fa mba anana fiainana
mandrakizay jona toko fahatelo ady feno ambiny folo fa toy zao tiavan'andriamanitra zao tolo zao nomeny zanalay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay iara-miaina aminy mandrakizay eona aminy am'izay fotoan'izay olona manao hoana olona voadio voasasa voavela eloka olona masina zay ny teny petera omaly petera faharoa toko fahatelo andihy faraika ambiny folo manao hoe koa raha olevina toy izany zao zavatra rehetra zao dia olona tokony anao ahoana moa isika ny amin'ny fitondran-tena masina sy ny te-panahy araka an'Andriamanitra tiatsika izao tolo zao tiatsika Andriamanitra azafady tiatsika Andriamanitra tena tia an'izao tolo zao Andriamanitra raha mamaky tsika amin'ny Ezekela toko fahatelo amby telopolo andihy faraika ambiny folo de zao ny lazain'Andriamanitra Ezekela toko fahatelo amby telopolo ny andininy fa raika ambiny folo de zao ny lazainy ndao mba avaky itsika de o Jehova lazao aminy hoe raha velona koa o Jehova tompo dia tsy sitrako ny afatesany ratsy fanahy fa ny ialany ratsy fanahy amin'ny lalany mba ho velona izy raha velona koa o Jehova dia tsy sitrako ny afatesany ratsy fanahy izany ratsy fanahy ny olombelona mpanotany ny olombelona mpanotany no raha natao hoe ratsy fanahy tsy sitrako Jehova ny afatesany mpanota fa mba ialany amin'ny faratsiana ialany amin'ny faratsiana ka mba ho velona izy zay le hoe fibebahana miverena hamonona ny fahotanao de miteny izy ao amin'io Ezekela toko fahatelo amby telopolo andihy faraika ambiny folo io de hoy izy manohy azy miala amin'ny lalan-dratsinareo fa nahoana moa no te ho faty anareo ry taranak'Israely ry havana malala tena ohatrany mandefa antso fitarainana mihitsy Andriamanitra noho ny fitiavany atsika dia tena mitaraina mihitsy miangavy mihitsy Andriamanitra manao hoe mialary amin'io lalan-dratsinareo io mialary amin'io fahotana io mibebary fa nahoana ny teo faty anareo mibebary miala amin'ny fahotana ry havana mala tena manoana ny fo zany antso zay alefan'Andriamanitra zany tena manoana mitaraina mihitsy Andriamanitra eto miangavy miala amin'ny lalan-dratsinareo fa nahoana ny teo faty anareo satria ny sitrapony dia tsy amelana iso very fa mba hanana fiainana mandrakizay tianao Andriamanitra afatra maika zay omenanao ankehitriny afatra maika zay omena sy hotoriana amin'izao tolo zao tianao Andriamanitra tianao manahoana ny fahatsapanao an'izany tena resy lahatra ny am'izany fenao sady tsy haiko hoe eny zany tianako tsa zany Andriamanitra zany tianahy misy akony eo amin'ny fiainanao ve zany tena misy akony eo amin'ny fiainanao ve zany fitiavan'Andriamanitra anao zany ao amin'ny jaona voalohany toko fahaefatra ny andihy fahasy ambiny folo de milaza ny ten'Andriamanitra manao hoe isika ty satria izy efa tiatsika taloha raha tiatsika Andriamanitra de miteny ny Baiboly hoe isika tia azy satria izy efa tiatsika taloha ary amafisiny ao amin'ny Romanina toko fahadimy andihy fahavalo de milaza izy manao hoe ary Andriamanitra mampiseho ny fitiavana atsika fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy atsika Kristy Andriamanitra mampiseho ny fitiavany atsika fony mbola mpanota isika ka niery ny tavan'Andriamanitra raha te iona amintsika Andriamanitra dia niery ny tavantsika noho ny fahotana noho ny fitiavan'Andriamanitra atsika dia nomeny Jesosy Kristy ho faty
noho ny fahotantsika. Ravana malala, inona ny tian'Andriamanitra ho tanterahana eo amin'ny fiainanao? Tianao Andriamanitra satria fitiavana izy mihitsy de fitiavana. Voalazany ten'Andriamanitra zany amin'ny Jaona 1:4-5. Andriamanitra de fitiavana. Toetra mihitsy zany, ny maizy azy mihitsy ny fitiavana. Tsy miova Andriamanitra, de tsy miova koa zany fitiavana izany. Raha tia atsika Andriamanitra, inona ny mba akon'izany eo amin'ny fiainanao amin'ity taona vaovao ity? Dia fantaro fa tianao Andriamanitra. Hamakivaky ity taona ty ianao, ataovy ao an-tsaina mandrakariva fa tianao Andriamanitra. Hafatra lehibe zay omenanao zany avy amin'Andriamanitra. Ao amin'ny Jaona 1:4-7 de zao ny voalazany ten'Andriamanitra. Jaona 1:4-7 de ozy izy: ry malala, aoka hifankaty isika, fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana. Ary izay rehetra ty no naterak'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra. Zay ny dika. Izay rehetra ty no naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra. Tsara loatra ante zany. Iza moa no tsy maniry tsy ny antsona hoe zanak'Andriamanitra? Samy ty antsona hoe zanak'Andriamanitra ne ny olona rehetra, ary samy mihevitra hoe mahalala an'Andriamanitra avokoa ne. Ny kristiana rehetra de mihevitra sy mino fa hoe mahalala an'Andriamanitra izy. Ny Baiboly de miteny ankehitriny, mandefa hafatra aminao ankehitriny, manao hoe ry malala, aoka hifankaty isika, aoka hifankaty isika ozy izy, fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana. Ary izay rehetra ty no naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra. Ravana malala, raha tena zanak'Andriamanitra ianao, tia an'Andriamanitra ianao, ary mifankaty ianao. Movety zany ny lay didy zay nomeny Jesosy Kristy, zay efa haitsika tsy anjely loatra, lay manao hoe didy vaovao no nomeko anareo, de ny mba hifankatiavanareo tahaka ny tiavako anareo, ho Jesosy. Izay rehetra ty no naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra, aoka hifankaty isika, zanak'Andriamanitra. Dia mety eritreritra isika hoe ahoana moa zany le hoe fitiavana an'Andriamanitra? Samy resy lahatra isika ne fa tiatsika Andriamanitra. Samy manaiky avokoa fa tiatsika ne Andriamanitra. Na eo amin'ny fiainana andavanandro aza de atsapana izany fa tena tian'Andriamanitra ne tsika. Fa isika kosa manoloana an'izay, manahoana ny fitiavatsika an'Andriamanitra? De miteny aminao Andriamanitra ao amin'ny Jaona 1:2-5. Jaona 1:2-5. De zao ny hafatra zay omen'Andriamanitra, satria tianao izy, ka manao ny fomba rehetra izy mba hanananao fiainana mandrakizay. Eny fa na dia Jesosy Kristy aza dia nomeny mba ho avitra noho ny fahotanao. Inona no hafatra maika zay omen'Andriamanitra anao? Dia l'Andriamanitra zay tianao. Ao amin'ny Jaona 1:2-5. Zao ny vaky ny teny: aza ty izao tontolo zao, na zay zavatra eo amin'izao tontolo zao. Raha misy olona tia izao tontolo zao, dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny ray. Ry havana malala, iza moa no tsy milaza hoe tia an'Andriamanitra? Zay ne ny antony hoe ivavahany. Zay mahatonga atsika ivavaka, makany am-piangonana sy ny sisa, satria tia an'Andriamanitra sika. Fa eto ny ten'Andriamanitra de milaza aminao, mampafantatra aminao hoe raha misy tia an'izao tontolo zao izy, de tsy ao anatiny ny fitiavana ny ray.
tsy ao anatiny ny fitiavana an'Andriamanitra. Tsy afaka miaraka ry havana malala ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny fitiavana an'izao tontolo zao. Tsy afaka miaraka. De miteny aminao Andriamanitra amin'ity andro faharoa ity, manao hoe tiako ianao, tsy tiako very ianao, fa tiako hanana fiainana mandrakizay. Ny sitrapoko hoy Andriamanitra dia tsy amelanao izy ho very fa manana fiainana mandrakizay. De miteny aminao izy hoe aza tia an'izao tontolo zao ianao. Fa raha misy tia an'izao tontolo zao de tsy ao anatiny ny fitiavana ny ray, tsy ao anatiny ny fitiavana an'Andriamanitra. Isika tia satria izy efa tia antsika taloha, efa tia antsika taloha. Andehitsika anapa-kevitra amin'ity andro faharoa ity. Anapa-kevitra, tsotra ny fanapa-kevitra. Aza tia izao tontolo zao fa ho tia an'Andriamanitra. Zay, isika tia satria izy efa tia antsika taloha. Raha misy tia an'izao tontolo zao, tsy ao anatin'ny fitiavana ny ray. Ravana malala, betsaka ny zavatra izay mandritra antsika eto amin'ity zao tontolo zao ity. Mandritra ny fitiavantsika ary misintona antsika mba hakafy eto amin'ity zao tontolo zao ity. Ametraka ny fotsika sy ny fitiavantsika. Fa Andriamanitra indray de miteny aminao amin'ity andro ity. Satria tianao izy, de enao tiany ihany koa mba ho tia azy. De miteny izy hoe aza tia izao tontolo zao, aza tia izao tontolo zao. Fantatsika ane fa ho levona ity zao tontolo zao ity e. Fantatsika zany voalaza amin'ny Baiboly zany fa ho tapitra ny tantara ity zao tontolo zao ity, ho levona ity zao tontolo zao ity. Dia ndraindray le fisaina maha-olombelona dia te ilaza mana hoe ka araraoty zany fa efa ho levona moa zany izy tika dia araraotina zany. Ry havana malala, tsy zany mihitsy no tokony atao amin'izao andro iainana izao. Ny hafatra maika izay omeny tomponao dia tianao Andriamanitra, tianao Andriamanitra, ka manao fomba rehetra izy hanananao fiainana mandrakizay. Manao fomba rehetra izy ny tsy havery anao fa mba hanananao fiainana mandrakizay, ny ahavovonjy anao ka hiara-mitoetra aminy any amin'ilay lanitra vaovao sy tany vaovao. De mitena aminao izy hoe raha ho levona izao tontolo zao, aza tia izao tontolo zao. Fa raha tia an'izao tontolo zao ianao de tsy ao anatinao ny fitiavana ny ray. Andriamanitra ane hitantsika rehetra ka ho tanteraka amintsika ny fitiavan'Andriamanitra. Andeha araka hivavaka isika. Raha inay izay ny an-danitro, misaotra indrindra satria tiana ianao. Voalaza ny teninao zany, vakina foana zany, fa amin'ity anio ity dia tena resy lahatra tsapanay ary manaiky izahay fa tena tiana ianao. Vokatr'izay dia miteny aminay anko ianao, mandefa hafatra maika ianao, maika mihitsy, dia manao hoe aza tia izao tontolo zao. Satria ianao fitiavana, de tianao mba hanana izany fitiavana izany koa izahay. Fitiavana anao zany, fitiavana an'Andriamanitra, fa tsy fitiavana izao tontolo zao. Satria izay rehetra tia an'Andriamanitra no nateraka Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, sady mahalala an'Andriamanitra izy. Asehoy amin'ny tsirairay avy fa tena tia azy ianao. Asehoy amin'ny isa-tokantrano fa tena tia azy ireo ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy no hanonana izany vavaka izany. Amen.